Dia mbola faly tafahaona amintsika rehetra indray ary amin'ity takarivan'ny andro alahady ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Amin'ny ankapobeny dia somary ho maina ny anatin'ny telo andro manaraka saika manerana ny nosy misy ankoatra faritra vitsivitsy ohatran'ny mahazatra aty amin'ny manodidina ny afovoany atsinanan'ny nosy aty. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany moa izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy ny andian-javona ny vao maraina amin'iny faritra afovoan-tany manontolo iny. Somary mandrahondrahona mety arahana tandrifin-drahona kely aty amin'ny morontsiraky ny Androy sy aty amin'ny faritra atsimon'ny Atsimo Andrefana aty ary ihany koa aty amin'ny manodidina ny Ambilobe sy Analalava aty. Ny ankoatra izay kosa dia ny masoandro mibaliaka izany hoe fandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia ho maina hatrany hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeny. Mandrahona kosa aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky, mety rano tandrifin-drahona kely izany, torak'izany ihany koa aty amin'ny Taolaniaro sy tapany atsimon'ny atsimo atsinanana aty. Aty amin'ny Analanjirofo moa sy Toamasina sy Antalaha dia mety hisy tandrifin-drahona kely miserana manodidina ny morontsiraka. Ny ankoatr'izay ho maina tanteraka. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ary dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mahatratra 36 kosa mafana indrindra dia any Maevatanàna any. Toy ny toetry ny andro ihany, raha ho an'ny talata kosa indray dia maina hatrany aloha amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Aty amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo no mbola misy an'izay tandrifin-drahona kely izay, ny takariva sy aty amin'ny manodidina ny Analalava aty. Fandrimbin-drahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana voavinavina dia manodidina ny 25 eo eo ka hatramin'ny 27 ny aty amin'ny afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 27 ihany koa ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka rehefa ny nosy mahatratra 37 indray aty amin'ny Maevatanàna aty raha toa ka 35 any Mahajanga any. Amarana izay toetry ny andro izay ary dia ho an'ny tontolon'andro alarobia somary misy tsokan'ny alizaivana izany ary tsy dia midina ambany loatra aloha ny maripana ho any aty amin'ny ilany sanany afovoan-tany fa misy fidinana kely ihany izany misy orana Miserana aty amin'ny motsiraky ny Antsinanana Analanjirofo sy ny faritra Sava aty any ankoatr'izay fandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana kosa dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 30 motsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 34 motsiraka andrefana, mahatratra 36 kosa any Maevatanàna any ho an'ny Alarobia ary 35 any Antsohihy sy Mahajanga any. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.